Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Biopasta manolotra ho anao. Atolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo izao ary ny fizarana faharoa amin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Fiainana mifono mistery. Tantara nosoratan'i Gaby Emerasolo. Novelomin'i Tsiry. Landry, Janie, niaraka tamin'i Iary, Salohy, Tovo ary Ainasoa. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Oay le ty e! Ol ty ry Andry a! An? Manofy ve lty za? Eny tokoa oa lty! Ary nankaiza le vadin'i Haja teo? Le vao nanatitra antsika teo nge lty izy e! Nga moa izy lty tsy nanatitra antsika teo? Tena mahagaga lesy izy zany a! Tena afaka lty tsika a! Ary aleo aloha jerena aloha le volamena sao de tsy ato anatin'ny kitapo ato tsony lty a! Eny tokoa oa! Jereo tokoa a! Aiss! Tena mbola reo daholo letsy a! Na le tany amle ranenitoa na le fanampy nomen'ny vadin'i Haja tena mbola reto daholo mihitsy e! Avotra lesy tsika! Milay e! Sady efa tonga sady aty amin'ny tobin'ny fiantsonan'ny tomobile. Marina lesy zany e! Hay tokoa moa ety no misy an'le dadabe e! Andao lesy aloha mba hijery zavatra azo hohanina ao amin'ny dadabe ao a! Tena sady ohatran'ny tena noana koa aho zany sady mba mivily ao aminy lesy a! Ka ndao ary e! Aiza moa? Itsy lesy a, itsy ampita itsy. Mbola tadidiko tsara ange iny na dia efa maizina aza tsika nandalo tety e! Ndao lesy e, ndao. Ato dadabe ato. Manahoana nareo anaka a! Tonga soa indray e! Ka nanahoana ny ty? Tena mafimafy ihany ry dadabe a! Salama dadabe a! Fa inona aloha ry dadabe ny zavatra azo hohaninao fa tena ohatran'ny tena refona mihitsy izahay mirahalahy izany a! Ee ka kafe zao no misy ato de reo ny mofo reo. Nga tsy misy lasopy ry dadabe? Ie, misy ao fa mbola tsy masaka tsara ka! Fa raha mahandry nareo de afaka mijanona kely aloha sady mba maka maka aina ry lekely fa reraka a! Tsy manino zany dadabe a! Ao fa miandry zay e! Fa ty aloha le hazo ry dadabe a! Fa mba saika hanontany anao zay hoe inona tokoa moa zany ty hazo ty raha tsy mahadiso e? Tena Zanahary no filazan'iny ry lekely a! Mampalemy an'izay olona manao ody ratsy retraretra iny Fa tantarao aloha ny dianareo ry izy mirahalahy fa ohatry ny liana be aho zany a! Ieny ary e! Ie! Fa tena henjana be aloha ry dadabe ny fiasan'ity hazo ity a! Tena nanana fahasahiana be mihitsy izany aho nitazona azy. Hay! Ka efa nambarako anao teo ny fiasany e! Fa nanahoana hoa aloha ny dianareo e? Ka zao ary ry dadabe a! Henoy tsara ary. Ie! Mino anareo aho. Dia zay sy zay daholo dadabe ny zavatra niainanay sy nahazo anay tany a! Tena henjana a! Oadray! Ary fa maninona dadabe toa ohatran'ny mitomany maheno an'le resaka e? Eny tokoa hoa fa maninona dadabe? Eh! Dia nahita sy nihaona tamin'le zafikeliko efatra vavy zany nareo? An! Fa zafikelin'i dadabe hoe zareo efatra vavy kely ireny? Eny ry se. Zany hoe sariaka koa ve zany zafikelin'i dadabe? Tena tsy nampoizinay a! Izy manko le nila vonjy taminay, heverinay fa hoe mpamosavy ratsy fanahy be daholo nge ry zareo ireny e! I Faravadinihaja zao no nanatitra anay teto. Eh eh! Zanaka vavimatoako no renin'ireny ankizy ireny ry se a! Hay! Indrisy fa maty novonoin'le rafozam-baviny io zanaka io. Dia ny zanaka lahin'le ranenitoa indray dahalo tena nikoizana teto an-tanàna. Sady mahay ody varatra no manao maso be tsy mahita fa efa maty koa izy e! Tena mistery be izany ry dadabe a! Ie, zao ry izy mirahalahy. Hoe? Mba fiangaviana ny ahy no angatahako aminareo. Mba alaivo ao anatin'io alamito io ireo zafikeliko ireo. Mba mila ny fanampianareo aho e! Za io koa nge tena tsy maintsy mbola mody zao ihany any an-drenivohitra any e! Misy zavatra tsy maintsy mbola alaminay mirahalahy maika be koa mantsy any. Eny ary e! Dia tsofiko rano nareo mirahalahy ho tonga soa aman-tsara any an-drenivohitra any. Dia aza ela be any ry izy mirahalahy fa tena mba mila ny fanampianareo maika be aho. Dia omeko anareo ny ampahan'ny harenako raha ohatra ka vitanareo ny iraka ampanaoviko anareo e! Aa aza matahotra ianao dadabe fa tsy maintsy miverina izay ah! Sady tsy hanadino anao izany mihitsy izay e! Eny ary e! Dia zao ah! E? Ty hoe toa any aminao any ihany ty Tiana Zanahary ty fa misy ilaina ho azy foana ty rehefa tonga any. Zany ve? Ie. Eny ary dadabe a! Ao fa tsy maintsy miverina izay amin'ny herinandro manaraka iny fa aza matahotra ianao e! Zay vao mba nisindasinda ny avy zanako nahazo an'ilay lasopy mafana be teo a! Hay! Nahazo aina ery aho zany. Le tiako tsy. Misaotra betsaka indrindra dadabe de aleo ary aloha zany zay mirahalahy aloha tena hanainga fa mbola somary lavitra koa mantsy ny dia a! Eny re ry lekely izany dia ho tsara mandroso tsara miverina a! Veloma dadabe a! Zao ry bainina a! Ahoana lty? Andao rangahy zarano ireto volamena azontsika tany ireto a! Sa ahoana ozy elah? Zao lesy a! Zaraintsika tokoa reto a! Fa aleo aloha ny antsasany ihany no zaraintsika dia ny antsasany ampirimina aloha fa sao manko dia hein! Hirobaroba voalohany be eo dia avy eo dia tsy hanana tsony a! Ok ary e! Ataovy amizay fa tsy olana e! An! Aleo lesy mody any avady aman-janaka amizay aloha tsika. Marina izany. Tena isaorana lesy le ray ao ambony ao a! Tena nanampy antsika tokoa izy. Eny lesy a! Fa sao nefa dia adinon'lah fa tsika mbola hiverina any amin'i dadabe a! Tena zao letsy aloha ry Andry a! Tsy hahafeniko an'lah! Fa ahoana indray? Za tsy mazoto hiverina any tsony a! Tena tsy vitako tsony lesy ra Andry raha mbola hiverina anatin'iny ala mampihorohoro be iny a! Tena saika matin'ny tahotra ange ity za tamin'iny e! Za indray le kanosa ity. Tsangana daholo ny volon-dohako. Naheno le karazana kiaka maromaro nataon'le mpamosavy ireny. Inona letsy no mbola itadiavana fahoriana miverina any a? Tsy efa azo daholo ve zao ny harena? Reo aza tsy lany a! Sady tsy azoko aloha hoe inona ny antony mbola hiverenana any, za aloha Fa tsy elah mazoto ty a! ve tsy naheno an'ny resaka nataon'i dadabe e? Izy le mitantara zavatra amintsika eo kay elah zany tsy mifatoka akory a! Efa hoe mila ny fanampiantsika izy haka an'ireo zafikeliny taraiky ao anatin'io zany hoe le mihidy ao anaty ala ao zany. Ataovy resaka matotra kosa lesy randry ka. Ka matotra izany ko! Tena tsy nahaino an'izany mihitsy aho an! Sa somary nihinana an'ilay lasopy iny aho dia variana teo? K'elah tendan-kanina ko! Dia sanatria ve lesy ka mbola hiverina any ihany? Aa! Tonga dia malemy aho vao nilaza an'izany lah. Tena tsy maintsy mbola miverina any hoa tsika. Aa! Dia efa elah irery izany no miverina any ko. Ny ao an-tanàna koa izao mbola henjana be ny fandaminana atao ao an! Fa ito ihany lesy an! Aleo aloha tonga dia avadika vola aloha ireto antsasaka volamena ireto hanambatambazana an-dRafotsy ao an-tanàna ao. Tch le ty lesy tsy. Ny alika marina lesy jamban'ny taolana moa ny rafotsy jamban'ny vola. Ka reo aloha no azo omena azy ko. Ee. Tadiavin'lah hahita inona indray ah. Fa moramora ihany aloha ialahy sao dia mivadika tampoka eo izany vadin'lah izany ka ho sahirana eo ihany ialahy a. Tsy maintsy alamina letsy aloha ny olana na Rabôfy aza mety ho faty tampoka eo amin'ity tokantranonay sy Hanitra tsy mbola milamina tsara ity. Ataovy lesy aloha izay hampilamina azy fa tsy. Fa tena henjana ange ity ireny diantsika ireny Randry e! Eny hoa! Tena mety tsy hisy hino antsika raha mitantara an'izany aman'olona. Hita lesiko fa eritrereto tsara ihany aloha lesy ilay ity e! Eritrereto izay fiverenantsika any izay amin'ny herinandro a! Eny letsy a! Ao fa hiezaka handamina fotoana kely aho e! Dia hiezaka hanala tahotra koa. Tena matoky an'lah zay a! Fa zao lty e, ndao aloha hitady an'le mpividy volamena aty dia sady mba hanampiana ny saran-dalana hiakatra any an-drenivohitra sa ahoana ozy elah? Mety izany ka. Dia rehefa tonga any tsika dia mivarotra ny sasany indray. Ie, ty misy tomobile ty. Andao tonga dia zakanana aloha sao dia mba afaka mitondra antsika razokiko. Tsika ve dia hitady lavitra intsony fa sao dia mba hoe ity dia efa moramora sy milamina. Fa inona ity zavatra nataonao ity ry Fara? Enao ve mba misaina e? Maninona no nalefanao nandositra ireny olon-dratsy nangalatra ny zavatra antsika ireny? Za aloha tena tsy manaiky an'izao ry Fara a! Tsy maintsy miverina ireny zavatra nalainy ireny! Vadiko ô! Vadiko vadiko inona? Ka izy roalahy ireny anie no nanavotra ny ainao e! Raha tsy nisy azy nanampy ahy dia efa maty natelin'ny rano mody ianao. Tsy te halala an'izany aho e! Ohatr'izay ianao efa maty raha tsy nisy azy ireo ko! Chut! Efa miteny anao fa tsy te halala an'izany aho ry Fara a! Tsy maintsy azoko ireny ary tsy maintsy tafaveriko eto ny zavatra nentiny any. Mpangalatra sy olon-dratsy no nahafantarako an'ireny. Aza manao an'izany re ianao vadiko a! Aa! Matoa tsy tanteraka ny zavatra ratsy efa nokasainao a! Dia efa tsy mety intsony izany. Avelao moa izy handeha any amin'izay fa efa vita izay e! Hum! Fa azon'ny inona koa ity ramatoa ity e? Hein? Sa ianao mpiray tsikombakomba amin-dreny? Zany hoa! Inona e teny? Vehivavy taranak'i Eva tsy menatra mivadika. Maharikoriko ahy na mijery atena aza. Heverin-tena fa moramora manko ny nanangonan'ireo razambenay fahiny an'ireny a! Harena be nge ireny ry Fara e! Zavatra nariany tao anatin'ny taona maro nefa mety an'ireny jiolahy tsy mataho-tody ireny. Izao no teneniko tena a! Manomboka androany dia mipetraka amin'ny tena ny fandry ary tsy mahazo mivoaka amin'ity ala ity intsony tena. Mazava? Mifona re ny vadiko. Ary mangina ianao e! Fa maninona anefa no nataonao an'izany e? Iza indray ny anontanianao an'izany e? Ah! Tena aleoko maty toy izay hijaly sy hidy ato anatin'ity ala be ity foana mandrakizay. Mitadiava vady hafa afaka ataonao an'izany ianao! Lasa aho! Fara! Fara! Mpandeha ho aiza ianao e? Fara! Andraso aloha! Aza mankany hoa! Ô ry Fara! Veloma mandrakizay ianao e! Aza mandeha any hoa! Veloma ry tany! Tsy tadiko intsony ny gadra tao ato! Fara! Fara hoa! Eh! Rano mahery be nge io e! Fara! Maty ny vadiko re olona! Maty lasa nitsoraka ao anaty rano ao! Fara! Ah! Fara! Tena hafahafa lesy ity zoky ity fa aleo tonga dia darohana dia ho entina ny tomobilany a! Tena ny fandrihany tsika mitsam! Ao elah hanaovako azy. Inona an'ity? Oh! Oh! Nahazo tsara teo amin'ny lohany. Eh, tena teo amin'ny loha mihitsy ilay vato namelesako azy lty a! Tena torana ity ka. Ie. Oay! Andao litsy hiditra malaky ao anaty fiara amin'izay dia hiala haingankaingana fa sao dia hitan'ilay dahalo eo indray tsika dia. Oay! Tena mitifitra ry zalahy izany an! Ary aleo tonga dia tena alefako mafy mihitsy ity vam ity fa ohatran'ny tena mitifitra mihitsy zalahy izany a! Soa ihany fa tena tomobile matanjaka lesy tiako. Fa loza inona daholo lety ry andry ty manjo antsika sela ty a! Oay! Fa inona e? Oay ty a! Fa misy inona indray? Moramora lah fa misy lavaka be nge io e! Moramora hoa! Oay! Maty tsika! Maty tsika! Kay! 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 Ay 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 ay! Marary be lty ny lohako a! Kay! Maty aho mama! Tena tapaka lty ny tongotro a! Kay! Ao e! Ao e! Tena tapaka marina lty izy zany a! Kay! Dia inona atao an'lah am'zao? Zao lesy e! Reo dahalo nefa tena mbola zany manaraka antsika izany ihany fa ndana rangahy ialahy mandositra dia. Ho eto mitsoaka ilay volamena dia miverina any amin'i dadabe ialahy amin'ny herinandro a! Haingana lahy ndana mandositra a! Olty a! Ataoko ahoana lty ny hamela an'lah rery eto a! Ndana lesy fa efa zany akaiky izany nge le dalo e! Hiaraka ho faty eto ihany tsika sy ialahy raha mbola hijanona eo ialahy. Bainina, tsy mety lesy izany a! Ndana lesy lety a! Haingana hoa ialahy fa tena hiezaka hiafina ange fa tsy maninona e! Haingana lahy hoa! Eny ary lesy a! Haingana lahy! Mandosira haingana! Reo le jiolahy reo ambany reo fa tonga de sambory haingana ry zalahy de alefaso ety amiko ety ho tetitetehako a! Oadray! Fa to to hiady io ambony io? Dia ho vitan'i lery ve ny hamono ahy? Aa! Avelao aho zalahy! Avelao aho! Tsy nanao ratsy ingahy ry zalahy e! Avelao aho hoa! Avelao! Oka zalahy! Oka zalahy! Fa aty irery angaha ry zalahy ny tao a! Mbola misy namany ao fa tadiavo ao haingana! Oka zalahy! Fa raha nandadilady aza mino aho fa tsy mbola lasa lavitra iny e! Haingana lisany e! Ho an'i lahy kosa, nataon'i lahy izany volamena fananan'ny razambenay. Raha tia lahy ny tsy ho voatetika velona dia atondroy anah zay a! Tsy hamalina zany? Iny ary aloha ny fanombohana rehefa tsy hiteny e! Sady tadidiko tsara mihitsy ny nanaovan'i lahy anah a! Maty aho! Kay! Rehefa samy ho faty ihany rangahy dia aleo tsy milaza ny marina. Kay! Ka efa naleviko ilay izy e! Mbola handainga ihany zany lahy! Iny koa ny manaraka! Zaza kely aho mantsy no ampiasoin'ny lahy eto a! Maty aho! Tsy fantatran'ny lahy marina hoe iza aho! Maty aho! Dia mbola zany ihany koa ny manaraka e! Ay! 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 Maty aho! E! Ary andeha ho aiza ialahy? Avia ialahy aty! Vao fanombohana ange ity izaho e! Rehefa samy ho ratsy ihany dia aleo tonga dia vitaina ny amin'lah. Ny vadiko aza nafoiko dia vao maika lah indray. Tadiavo haingana ry zalahy izay namana izay a! Dia tonga dia vonoy faty koa raha vao tratra fa any ilay volamena matoa tsy ato amin'ilay ity. Ka ahoana? Hiteny ve elah sa tsy hiteny e? An! Rehefa tsy hiteny elah dia atomboko eto amin'ity tongotra tapaka ity aloha ny fampijaliana a! Esoriko ity a! Maty aho! Maty aho! Aleo tonga dia atao an'izao fanaovana azy an! Andriamanitro! Tena vonoin'ny zalahy raha i Andry le. Hay! Tena tsy valina izany. Tena vonoin'itony ireny mamono akoho ireny mihitsy, tsy mampite hijery. Aa! Aleo tena hihazakazaka malaky aloha hivoaka an'ity ala ity ka. Dia mety ohatr'izao ihany koa nge ny mahazo ahy raha tratra eo e. Ah. Tsy azo alina isany e. Efa lasa lavidavitra aho. Aleo rangahy tena hitady hevitra hi-charger-na an'ity téléphone ity aloha fa tena mety efa mitaintaina mihitsy zay ny any an-tanàna any an! Mba nanao ahoana ze i Andry e? De sanatria ve letsy lery ka maty de inona no ataoko? Humm. Aa! Tena tsy tia eritreritra an'izany aho rangahy. Ny any tanàna ity efa olana, ny aty koa manginy fotsiny. Aleo rangahy aloha hivily kely etsy amin'ry mpivarotra ry ka. Sao dia mba afaka mi-charger an'ity téléphone-ko ity ihany izy. Aleo mihitsy aloha tonga dia ho ao e. Fa maninona re ny zanako no mbola tsy tonga foana hatramin'izao e? Ha! Tena mivadika mihitsy izany ny lohako. Dia inona re no ataoko ry lanitro? Allo Neny! Hay! Fa aiza foana re ianao ry Fetra a? Maninona koa ary no izao ianao vao miantso e? Tena ny hahafaty ahy mihitsy ve no andrasanao ry Fetra a? Aiza ianao io izao? Efa aty an-dalana anie za ry Neny a! Aza dia mitaintaina intsony e! Tsisy réseau mihitsy anie aty e! Fa rahampitso maraina vao tonga any an-trano any an! Dia teneno ny ankizy hoe ho avy hono dada rahampitso maraina dia endrey tsara hono fa hitondran'i dada zavatra be dia be nareo. Zay neny an! Dia tena ho tonga rahampitso tokoa ve ianao anefa e? Tena tsy eo aminao marina izany fon-dreny izany ry Fetra a! Efa an-dalana mody hoa za ry Neny a! Zay fa teneno ny ankizy e! Dia lazao koa i Hanitra. Eny ary fa dia miandry anao izany izay a! Eny ary Neny ô! Mampamangy vetivety. Misaotra letsy a! Elah ty mihitsy zany no tena mba miseho milay sy manimbazimba ny hasin'ny razambe anay. Tsy za ka, tsy za. Ary dia efa miomàna elah fa tsy maintsy atao sorona zany. Azon'lah tsara zany an! Zao zany le hoe miseho azy mahay ody ka ety ambaravaran'ny mpamosavy milalao sikidy. Ô ry zalahy! Afatory tsara aloha dia aleo omena sakafo foana ihany mandra-pahatongan'ny herinandro a! Satria amin'ny maizim-bolana no anaperana ny ain'ilay tsy vanona ity! Mazava tsara aminareo ve izany e? Baiko avy amin'ny nenitoako manko izany! Tandremo sao dia misy adino izay a! Eny sefo! Ary atao aiza le tsy vanona iny e! Zao a! Esory teny aminy le ody mahery any aminy. Malakilaky e! Eny re ry nenitoa a! Mazava tsara izay! Zay ry zalahy a! Henonareo tsara izay! Esory daholo hono ny zavatra any am-paosiny any! Dia esory daholo koa ny akanjony dia fatory tsara fa sao dia mandositra a! Eny e! Raha ny handositra aloha mety tsy hisy fa ny tongony ilany aza efa malemy mitady ho tapaka ko! Ary tonga dia ario hivarina any anaty rano mody any daholo ireny akanjony ireny e! Haingakaingana nareo dia tonga dia tanterao avy hatrany izay baikon'ny nenitoa izay e! Oriantra a! Fa rahoviana ihany hono vao tonga ilay vadinao e? Sh! Milaza ny efa ho tonga lava izao foana nefa tsy hita akory anie lesy ze eo e! Tena tsy tiako mihitsy aloha izao manao fiarahana miafonafona isan'andro izao a! Lasa mampikorontan-tsaina be, mampitebiteby lava fotsiny. Inona koa nefa no tokony hampitebiteby an'lah amin'izany eo Malala a! Tsy tokony ho za ve lesy ny hitebiteby e! Tsy azoko koa elah zany. Nga moa tsy hoe miandry azy fotsiny dia atao amin'izay ny divorce anay? Fa nga moa izy ity vita niteniteny am-bava fotsiny ohatr'izany ny fanaovana divorce ka! Tsy mbola vita moramora anie izany ry Hanitra e! Miaraka mitady hevitra foana lesy tsika malala fa elah koa zany. Eny indray ary ko! Tonga soamatsara ety an-drenivohitra ihany letsy ialahy ry Fetra a! Faly aho fa tena tonga soamatsara nefa Malahelo an-dRay Andry ihany koa. Mba nanahoana ary izay lery ihany? Maty ve sa velona? Hum. Aleo aloha alamina maingana ny olana aty an-tanàna dia miverina hanao izay azoko atao any sao dia mba misy zavatra ahafahana mamonjy an'i lery ihany. Dia aleo koa hitady mpividy an'ity volamena ity. Prime ihany aloha ny anjaran-dRahandry fa ny ahy ihany aloha no angalako amidy. Elah koa moa mila mitondra saosy mody fa sao dia lazain'ny olona fa mata kely eo avy any amin'ny tany izay naleha tany. Oay! Ary toa miherika aty amiko daholo anie ny mason'ny olona e! Tena aleo mihitsy rangahy aloha hiditra coiffure kely fa lava be loatra ity volombava sy volo misarakorako be ity. Sao dia lazain'ny olona fa dahalo na olon-dia. Rehefa vita izay dia mandeha mijerijery akanjo. Mankany an-tsena any aloha mba Mividividy an'ireny akanjo mba tsaratsara ireny. Ho hitanao tsara izany ry Hanitra fa ataoko fantatrao tsara hoe bandy mahavita azy koa ny aty an, sady mitady vola. Izany mba ianaranao tsindritsindriana eo. Hahita ny bogosité Fetra amin'izay ianao manomboka androany. Sady Fetra tsy misaridy-borodamba intsony no hitanao fa endrika vaovao mihitsy. Mila mividy phone vaovao ihany koa. Ataoko an'le iPhone 16 ireny mihitsy. Dia solomaso a, famataranandro amin'ilay tena lafo vidy mihitsy. Dia tsy adino koa ny torche matanjaka be, ilay fitondra mankany amin'ny carré ireny. Rehefa misy marina rangahy ny vola, azo atao daholo ny zava-drehetra. Fa ny tena henjana dia ity tsy maintsy moa hiverina any anaty ala indray. Hum. Aleo rangahy mividy basy koa. Amin'izay tsy dia matahotra loatra rehefa miverina any fa mbola ho mafimafy ny ady a. Ohatran'ny variana mandrivy eto koa za fa Mbola betsaka anie ny zavatra atao e! Kay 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 kay. Ary tena manendrika an'lah kosa lesy Rafetra izany kata vao novidiany izany a! Tonga de beau gosse be kosa ialahy vao niala le volombava sy le volo mikorontana be teo. Aleo ampidirina indray ity solomaso ity. Kay! Milay a! Ary aloha antsoina amin'izay aloha i Hanitra e! Eo aloha safosafoko be ndry ry Malala a! Tiako anie akia ndry e! Elah koa ange tena tiako e! Oay! Azafady kely vetivety hoe letsy chérie fa misy miantso ah! Fa iza koa izany manelingelina fahasambarana izany e! Oay! Tena fetra lesy ty ah! Ah! Ndraso kely vetivety aloha fa raisiko an! Dia aza miteniteny mihitsy aloha elah! Bonjour chérie! Efa tonga angaha elah? Ie, efa tonga tamin'ny maraina za, fa mbola nisy zavatra kely nataoko akia. F'aiza zao ianao? Za io manko a efa ety an-tsena ety. Hay! Tsara kosa lesy izany a! Aa, de ampiomano akia ny ankizy a! De mandehana aty nareo de entiko neny fa afaka mijerijery zavatra izay tianareo. De aleo tonga de aty ihany koa tsika misakafo atoandro. Ho any amin'ny restaurant mihitsy tsika mba manalanala azy kely e! Sady mba afaka miresadresaka tsara. Humm! Sao dia mba mandany vola be loatra kosa lesy izany ry Fetra a! Mbola betsaka anie ny zavatra ilaina vola e! Calme ianao e! Tsy hahalany volan'i dada zany nareo efa mianaka e! Zay fa tonga de mandehana aty fa tsisy olana zany e! Mandehana taxi de rehefa tonga aty aloako daholo ny frais. Hay kosa! Eny ary fa ho avy zay zany ko! Mifampiantso eo rehefa avy eo! Bisous! Mouah! Tsara tsara resaka ery nareo zany e! Fa ahoana? Toa ohatran'ny henoko hoe misy resa-bola maromaro mihitsy mantsy izy teo a! Sady amin'izay ianao miangotingoty ery miresaka aminy, hita mihitsy toy ny hoe olona jamba ny vola. Bisous bisous amin'izany tsisy farany. Andana rangahy ianao mipitsika any fa sao dia azo daka mandrivorivo eto koa! Mandreraka tsy. Fa maninona kosa ary za malala no ataon'lah an'izany Ka a! jereviko ny fikanao ka! Rain-janako anie iny e! Nga moa tsy manana zo ny hiresaka sy hanao an'izany aminy intsony aho? Noho ny fitiavako anao daholo ange no nijangajangako sy nanitsakitsahako ny tokantranoko ohatr'izao e! Nefa maninona ianao no dia manao teny mahery tampoka amiko ohatran'izany? Sa inona no ataoko ary aminao e? Sa kosa efa vita ny ilanao ahy dia ataonao ohatran'izao amin'izay ah! Zao no teneniko anao ry Hanitra a! Mandehana ianao fa lasa manirikiry tampoka teo na ny mahita anao aza! Lasa vonjeo any ny vadinao dia mivoaka ny tokantranoko ianao! Malala fa ino ty mahazo anao e! Eny ary e! Aleo ary aho fa handeha e! Bisous. Mandehana ianao fa tsy mila an'izay bisous anao any e! Mandreraka Ndana ny vadinao vonjeo aho fa tsy mila anao aho sady efa sasa-miandry anao koa ne zay izy e! Chérie a, mbola tiako ange lahy e! Inona ary no tian'lah ho ataoko e? Ka ny fitiavanao anah irery no ilaiko ry Hanitra a! Tsisy ankoatran'izay! Sa. Sa ahoana lesy? Aa! Mandehana aloha mandeha! Antsoiko ianao rehefa avy eo fa za koa mbola misy zavatra kely ataoko maika zay. Zay! Eny ary e, lasa aloha izany. Aleo aloha tsy korotanina be fa sao dia mba misy vola maromaro tokoa any amin'izany vadin'i Hanitra izany dia aleo aloha tambatambazana dia alaina mora fotsiny. Oay ô! Rankizy a! Neny a! Efa ry Fetra! Eny tokoa marina, tena ny zanako io, andao hanatona eny daholo tsika, malaky reto. Jerenareo ange rankizy e! Io dadanareo, jereo fa tena lasa be geste be mihitsy nge e! Andray, tena lasa bogosy be marina ange ity izy ity izany e! Oay e! Zanako marina! Neny! Hanitra! Faly be aho! Manahoana nareo? Manahoana ianao anaka? Tonga ihany ny zanako marina. Hay! Bonjour Malala! Tonga soa! Mody mety tsara velatsihy eo indray ity. Ataony fa mbola tsy fantatr'i Fetra angaha hoe inona ny hadalana nataony. Zay ve vao tonga ianao ry Fetra e? Efa tamin'ny maraina re za ry Neny no tonga fa mbola nisy commission kely nataoko izay. Fa andao aloha hitady restaurant dia hiaraka sakafo daholo tsika dia Avy eo samy mi-commande izay zavatra tiany daholo tsika dimy mianaka. Oh ry Fetra a! Fa misy vola be maharaka an'izany ve any aminao e? Hitako. Sady toa tonga dia ety amin'ny magazay goavana be ety toy izao no asainao misafidy izay zavatra tianay izay? Andray. Tady vola ange ry Neny no nandehanako tany e! Aleo aloha asehonareo mihitsy ny patiny e! Sao dia heverinareo fa manany any aho. Jereo ange reto e! Andriamanitra ô! Fa taiza daholo no nahitanao an'ireto ry Fetra a? Ahoana ireto vola be ireto e? Dre gaigy ô! Fa inona daholo ireto? Nitady an'izao no nataraiky ahy tany e! Tsy izany fa nisy bizina tampoka izay hitanay tamin'izay efa dian'ilay andeha hody iny. Fa tsy maintsy mbola hiverina any aho fa i Andry izao mbola any. Nalahelo anareo loatra aho dia nody aloha e! Ny an'i Andry ve zavatra tsy vady tsy zanaka dia tsisy mahamaika azy ny hody aty e. Humm! Zany ve anaka? Miala tsiny lesy ary Andry fa tsy maintsy manainga aloha an. Fa andao tsika aloha andeha e! Fa mbola tantara lava be ny momba an'izany fa ho tantaraiko anareo miandalana eo ihany. Bio Pasta, nouilles instantanées 100% natoraly, misy tsiro efatra azonao isafidianana, poulet, boeuf, crevette, spicy vegan, natoraly 100% tsy misy fangarony na le nouilles na le saosy ao anatiny, tsisy conservateur, tsisy additif na ihany koa colorant, misy certificat de consommabilité. Bio Pasta, vokarin'ny Baya Company, vokatra vita malagasy. Bio Pasta, Humm, mihinana mba ho velona. Tsy efa lany ohatrinona ialahy izay ry Fetra teo amin'ireto zavatra be dia be novidian'lah ho anay efa mianaka ireto? Tsy olana izany e, vao kely izany. Mbola afaka manampy poketra iray ary ve za dia kiraro konko e? Tonga dia safidio izay tianao e. Nareo koa misafidiana dia hody amin'izay tsika rehefa avy eo. Ko maninona moa raha ohatra tonga dia hividiananao kitapo rairay avy izy mianadahy kely ry Fetra a! Reo zao misy tena tsara be mihitsy. Tonga dia alaivo daholo e! Miaraka amin'izay fitaovam-pianarana ilainy rehetra rehetra. Andao ry izy mianadahy hijery an'ireny ho anareo a! Ndao, haingana, malakilaky. Malala ô! Ahoana akia izay ry vadiko? Maninona hoa tsika ary mba mitady trano hafa amin'izay dia mifindra fa tsy tiako mihitsy ilay divaninenareo foana izaho isan'andro. Mijaly mihitsy ange izaho e! Fa miady ahoana koa e? Tena izay mihitsy izany ilay zavatra nambaran'i Neny a! Aa, tsy mifindra izany tsika ry Hanitra a! Mbola olana be indray izany raha sady mampalahelo koa Neny e! Sady sarotra be nge izany e! Mbola tsy maintsy hitady mpanampy vaovao hitaiza an'ireo zaza ireo indray. Nefa rehefa eo neny dia mba milamina foana izy dahy kely. Sady tsisy mpanampy Neny a raha vao avelanao irery eo izany izy. Ianao anie ry Fetra efa olon-dehibe e! Manana zo feno amin'izay tianao hanaovana ny tokantranonao manokana ianao. Aa, aoka aloha izany resaka izany ka! Ho hita eo ihany e, ho hita eo ihany izay ataontsika any aoriana any fa aa, sady efa tia tampoka ity koa izy e! Ka ahoana ry Neny a, efa azo daholo ve e? Ie, efa reto daholo ka! Ka andao amin'izay ary aloha tsika hody e! Chérie ô! Ary lasa aiza izy dahy kely teo? Lasa ao amin'ny neny ao ambony ao izy e! Hitanao amin'izany ary ny fitiavan'ny ankizy ny renibeniko, tadiavinao hiala eto indray tsika e! Shii, inona ianao kosa izany? Mbola afaka mifamangivangy matetika foana ange e! Aa, aoka aloha an izany resaka izany e! Fa zao e! Ahoana lesy? Zao an! Ity misy vola dia soloy an'ilay télé lehibe ireny ilay antsika io, dia rehefa mahazo dia omena an'i Neny io. Oay e! Ohatrinona ireto? Aa, enina hetsy ariary iny e! Hay! Eny ary ko! Andana aloha ry Hanitra mba manao rano kely aho mba handro a! Eny ary e, vetivety fotsiny an! Aleo aloha za hiakatra any amin'iny vetivety. Aleo apetrako ao aminy aloha ireto vola sasany sy volamena ireto, sady mbola misy anjaran'i Andry koa ange amin'ireto e! Neny ô! Ahoana anaka? Midira e! Ka tsy izany ry Neny a! Ity aloha misy vola ho anao, dia ity kitapo ity an, avelako aty aminao aloha. Zavatra sarobidy daholo ny ao an! Izany Neny a! Ampirimo tsara Andray iny. anaka! Eny ary e! Aleo fa ataoko tsara pirina tsara ireto fa aza manahy mihitsy ianao. Izay ary aloha ry Neny fa za koa mbola misy zavatra kely andehanako kely any ivelany any e! Tsy ela be akory fa vetivety ihany e! Izay mihitsy ka! Dia aza miandry hariva be moa ry Fetra a! Eny re ry Neny a! Izay aloha fa hidina any ambany aho e! Mialotra a! Vita ve? Ie, vita ka! Fa inona koa ity mahamaikamaika be anao ity ry Malala a! Ka andeha hivoaka kely ihany anie za e! Fa misy olona jereko kely izay any. Antso, za koa izany andeha. Izay ary le efa nolazaiko anao. Dia raha tsy teo izao Neny dia iza no hitaizana azy da? Shii, iny elah koa dia izany foana. Aleo moa za mba handeha e. Ka haingana ary e! Miomàna fa andro kely fotsiny dia miaraka mandeha ary tsika rehefa avy eo e! Eny ary e! Sady ny mpiara-monina izao dia gaga mihitsy tsy mba nahita antsika sy enao niaraka intsony. Zay fa hiomana vetivety koa aho izany sady tonga dia le akanjo vaovao daholo aloha ny hanaovako. Ka malaky ndry e! Zao ry Hanitra a! Zara koa aza ianao an, miaraka mivoaka amiko taty fa tena misy zava-dehibe tiako horesahana anao izay. Dia tsy tiako raha eo imason'izy dahy kely no hiresahana azy satria manko efa mihalehibe any izy dahy ka efa mahalala saina tsara. Fa resaka inona izany Malala a? Tsy izany mantsy fa ohatran'ny naheno hoe miaraka amin'ny olona ianao e. An? Dia te hanontany ny fahamarinan'izany aho. Ahoana tsara hoe ry Fetra a? Za ve dia hahavita hanitsakitsaka anao? Fa iza koa nefa no nandetika an'izany lainga be izany tao anatin'ny lohanao tao e? Za ange no manontany anao e! Valio aloha izao. Eny e! Efa azokazoko sary an-tsaina eto ny olona nilaza an'izany taminao. Tsy ny reninao? Ie, voalazanao. Izy mihitsy no nanambara an'izany tamiko. Izany bandy zandary izany hono miaraka aminao fa ny anarany aloha mbola tsy nilazany ahy e! Ka ahoana? Mbola handainga ihany ve sa hitsotra ny marina? Andriamanitra o! Tena tsy vanona mihitsy iny reninao iny. Tsy fanao ianao. Mampifamototr'olona fotsiny. Anadahako anie Dany e! Aleo ianao asaiko miresaka aminy mihitsy rahampitso dia hitanao eo ny tena marina. An! Hay Dany no anarany? Ie. Ary mba ataovy maontina kely aloha izany famaly izany an! Sao hampihetsika ny tambaviko eo ianao. Tsy ilaiko tsiratsiranao ohatr'izany ny reniko. Sady izy koa nga zazakely ka tsy hahalala ny setroka sy tomany e! Sady izay koa vao azoko izany ny antony tsy mahatamana anao hipetraka aminy eny satria matahotra ianao ah sao dia tratra daholo ny zavatra ratsy afeninao. Tsisy an'izany ry Malala a! Mba minoa moa anah e! Ka inona ary e? Hein? Inona? Inona ny marina? Inona ny marina raha tsy izany? Hein? Dia inona koa ny antony andehananao isan-kariva any? Efa marina mibaribary be anie izany e! Fa marina izany ny voalazan'i Neny mikasika anao. Ka le vadiny mpiara-miasa amiko nge e! Dia izy no mba tena namako izany e! Dia izay no mahatonga anah hoe mankany aminy. Sady elah efa tsy eo dia iza ary no mba namako ivelan'ny tokantrano io e! Fa rehefa eo moa elah inona intsony ny andehanako any? Shh! Ainga tsara lahatra izany ataonao izany e! Dia tsy hatoky ahy mihitsy izany elah a! Nen'lah ve moa tsy iny renin'lah iny foana no niteny? Tsy haiko e! Aleo angamba ianao no entiko any dia amin'izay ho fantatrao ny marina. Ny reninao efa tsika mihitsy no tiany hisaraka. Ny ahy aloha rehefa madio ny saiko dia izay ny ahy. Hum! Ny anareo vehivavy ve moa tsy izay foana ilay teny fanadiovan-tena e! Eny e! Tapitra teo aloha izay resaka izay fa rahampitso izany. Aleo mba tsy hanao vava maty an-drano fotsiny ianao fa mila fantatro daholo ny marina rehetra rahampitso. Ndao ary aloha tsika hody. Te hody sahady kosa ve lesy a! Hum, fa mbola misy inona anefa e? Ndao kosa aloha mba. Tsy azoko. Tsika koa lesy ne efa ela no tsy nihaona e! Tsy aleo mba hitady toerana mitokana mba hifampizarantsika fitiavana be e! Aiza ve lesy te ady foana izao! Ndao moa e! Elah nge tiako e! Fetra a! Valio moa za malala a! Hum, ka efa hariva ange izao ry Hanitra e! Mampalahelo ao neny sy ny zazakely. Ndao moa fa mody any nge tsika avy eo e! Eny indray ery aloha ko! Mba zao ahay lesiko. Tsara kosa ato an! Aleo aloha za hanao douche vetivety fa tena mafana be koa za zany. Sa tonga dia hiaraka handro tsika? Ndao ary e! Tena henjana le vehivavy randangolango a! Marina raha nisinda tampoka teo ny hatezerako. Chérie ô! Maninona hoa elah no tsy mba miteniteny mihitsy e! Ao ary moa fa tambatambazako be e! Aza atao an'izany akia a! Elah koa ve bandy be io dia sarikitika be ohatran'izany e! Oka moa malala a! Tena tsy tantiko anie izany ataonao izany e! Elah koa izany ao haingana. Ka tsy zakako ko! Aha! Za kosa ve tsy mba mahazo manao an'izay tiako e! Efa ela ange lesy izay tsy nihaonantsika izay e! Sa ahoana lesy? Marina aloha izany e! Aa! Ka ahoana? Andao ary aloha hivoaka tato dia voakoron-driza za fa tena mangidihidy be. Ndao ary e! Eo ary! Ahoana? Tian'lah? Ie, tena tiako be mihitsy akia e! Eo ambanimbany kely kia! Ao ary moa e! Tiako nge elah e! Za tsy mba hampirafy ary tsy mampirafy an'lah zany mihitsiny fa efa an'lah rery ny foko sy ny fitiavako ary ny vatako. Betsaka anie malala ny tsy faly mahita antsika izao dia manao an'izay hampiadiana antsika fotsiny e! Elah lesy tokony tsy mandeha izany intsony ka! Mijanona amin'izay moa fa malahelo nge ahy e! Aza matahotra ianao fa za nge mbola hiverina e! Fa inona anefa ny zavatra mbola ataonareo any amin'ny carrière any e! Ianao aza efa nahazo vola be ko! Ka ny vola anie tsy maintsy tadiavina foana ry malala e! Fa tsy izany fa misy volamena be dia be sy firavaka sarobidy be izay any. Humm! Norobain'ny dahalo manko izay dia ny sasany mbola nafenina ihany dia ny sasany namidy navadika vola. Hay! Dia izay ambiny izay tsy maintsy mbola hiverenana any. Fa ity izao misy santionany kely, jereo ange e! Aiza? Io e! Oay! Toa tena volamena matevina be mihitsy nge izy izany e! Toa ve tsy ana-mpanjaka lesy? Tiako be ty bracelet ty a! Esory iny ry Hanitra fa tsy mety anaovanao iny a! Fa maninona? Aleo aza amidy aloha dia avadika vola dia avy eo mividy anao indray. Fa zany hoe raha tena cousin anao marina moa zany ilay hoe dany zandary iny? Dia tsy maintsy ho fantatro mantsy ny marina dia entiko any izy hiaraka amiko dia zaraina izay azo. Sa sao dia zandary ambony latabatra fotsiny izany bandy izany e? Hiaraka aminy hono tany, koa tsy vao maika ve ho raharaha be? Eny e! Aleo aloha mody ekena any dia hita eo rangahy ny tohiny a! Dia ho alamiko mialoha daholo ny plan. Ah, aza manahy elah fa tsy izany voalazan'lah izany velively akory izy ka! Hay! Tsara izany ka! Ary aleo aloha mba tohizo kely ihany ilay safosafo e! Ambanimbany kely, ambanimbany kely. Eoh! Ao ary moa e! Aleo aloha hiantso an'i Dany aho handamina an'ilay zavatra rehetra niresahanay sy Fetra iny. Dany! Allô, zaho indray ianao vao mba miantso a! Hum, tsy omeko tsiny moa fa tonga vady ve moa sasany ka tsy hanadino e! Calme aloha elah e! Henoy tsara aloha fa misy ketrika milay be aty sady tonga dia mety ahitana vola be mihitsy a! Miaraka miasa aloha tsika. Ka inona ary izany ketrika izany tonga dia tantarao amin'ny bandy aloha sao dia mba mahasoa ihany e! Ka zaho ary e! Henoy tsara aloha an! Mitedava aloha ianao sipa tsaratsara mody mba hoe atao hoe vadinao e! Fa ho avy any manko za sy Fetra dia mody mba hoe efa manambady ianao dia tsika sy ianao mody atao hoe pi-cousin aloha. Ah! Hum! Dia inona anefa no ifandraisan'izany amin'ilay ketrika ka? Ka henoy aloha za e! Dia aza tapahana ny teniko fa eo indrindra tsika izao. Rehefa fantatr'i Fetra hoe tsy mpifankatia tsika an, dia ho entiny any amin'ilay carrière feno harena be ianao, dia miaraka any nareo sady tonga dia vola be mihitsy izany an! Hum. Zany hoe raha azoko tsara zany dia mbola tsy hisaraka zany nareo? Dia ahoana zany le divorce ka an? Avelao lesy ho any aloha izany fa tena vola be nge letsy izany e! Avelao aloha handeha ny sera dia hitantsika eo ny tohiny avy eo. Eny indray ary e, raikitra izany, dia oviana izany nareo no ho avy aty ka? Oay! Taitry fetra fa aleo mifampiantso tsika avy eo, tapahako aloha, zay fa bisous, je t'aime! Hay taitra ny malalako. Eny akia. Hay ndry koa fa amin'ny firy izao? Oay! Toa efa amin'ny fito. Amin'ny fito sasany. Hay, efa amin'ny fito sasany marina. Aa, tena raiki-tory be aho teo. Efa alina koa ny antsika vao tonga tato an-trano iny alina iny e. Avy aty vetivety ve ndry ry malala? Fa misy inona lesy? Ary lasa bebe kibo anie ndry izany e! Loza ity marina fa tsikaritro fetra ny kiboko. Ahoana tokoa moa izany raha fantany hoe zanak'i Dany io an-kiboko io e? Aa, aleo aloha rangahy hamoron-dainga any. Ary toa tsy valianao ange za zany chérie e! Hay ve e! Mitady hatavy mihitsy angamba lesy za fa aleo aloha somary kotrakotrana kely mihitsy aho sao dia tsy tianao eo intsony ko! Aiza koa e! Eny e! Fa tokony hitaizataiza vatana kely marina ianao a! Eny lesy a! Zay aloha fa hikarakara ny sakafontsika vetivety aho an! Eny ary malala a! Fetro. Ahoana izay ry Neny? Mila aloa nge hono ny facture-ntsika fa tonga teo ny jirama e! Zany? Ie, dia mba omeo vola any aminao any aho raha misy mba hividianako fanafody fa ohatra miakatra indray nge izany tosi-drako Hay izany ve! e! Ty ry Neny a! Neny koa ange tokony tsy dia manao reraka be loatra e! Zany no mamparary an'i Neny foana. Alamino tsara ny saina voalohany indrindra. Sady izaho izao a, efa tsy eto indray aho mandritra ny andro vitsivitsy fa andeha hiverina any amin'ny carrière. K'efa mba miezaka foana anie aho ry anaka e! Fa hono hoa? Rahoviana marina tokoa moa izany ianao no mandeha? Rafakampitso ry Neny a! Raha milamina daholo ny zavatra rehetra dia tsy maintsy hiainga rafakampitso ihany aho. Izany hoe tsy mijanona ela be any intsony aho e! Hay ve e! Ka apetrapetrao daholo ary aloha zavatra rehetra vao mandeha ianao e! Fa manjary mandreraka be mihitsy ilay fisavorovoroana ity ry Fetra a! Eny ry Neny a! Aza manana anao fa ataoko izay rehetra rehetra izay dia aza dia miasa saina be loatra a! Izany Neny a! Eny ary e! An, dia handamina zavatra kely aloha dia mazotoa Neny ô! Mazotoa ianao anaka a! Izao ry Haja a, amin'ny tsinam-bolana izao no hanatanterahana ny sorombe hamohazana ny fanahin'ny razambentsika. Zany hoe afaka dimy andro eo zany. Ka zao, mila voamasona zaza roa tsika hanamasinana ny ody. Ndray masona zaza vao ao an-kibon-dreniny, ary ny ray kosa mason-jaza varira. Ilaintsika maika be ireo voamaso ireo satria zany no baikon'ny fanahin'ny fanahin'ny razana naniraka antsika e! Mila tanterahana farak'izay malaky ny baikony, azonao ve zay e? Eny ry nenitoa, ary ho tanteraka tokoa anie ny fangatahan'ny fanahin'ny razana. Tsy hangatak'andro aho fa dia zao dia zao ihany aho dia lasa hanatanteraka an'izany baiko izany e! Ka faingàna ry zato iza e! Mila tonga malaky izay zavatra izay. Eny ry nenitoa. Manahoana ianao? Ity ny sakafonao e. Misaotra. Sariaka a! Mitady anareo mafy anie ny raibe anareo e! Niangavy mafy azy fetra tokoa izy mba hamoahana anareo ato anatin'ity ala mihidy ity nefa za zao lasa babo zao. Ampio kia aho mba ahafahako manampy an-dry a! Dadabe hoe. Eny hoa. Te hanampy anao mafy dia mafy tokoa aho ry Andry a! Saingy mbola tsy afa-manoatra. Izany ve? Io aloha hano sakafo fa reraka be ianao e! Izaho koa ange tsy maintsy manatanteraka baiko ny ato e! Sarika! Aiza ianao izany e? Ah, tena izay miantso izay nenitoa fa avelako aloha ianao ka! Aza matahotra fa za foana no mikarakara anao eo. Zay, lasa a! Ndrii! Tsapako tena hoe lasa malahelo aho sariaka. Dia ho sanatria ve ka ho faty atao sorona tokoa aho e? Tsia kosa a! Ty za ry nenitoa a! Inona no ataonao izay? Ho entiko daholo ny amboarako ireo dia andao hanaraka ahy teny e! Hanan-karena ary tiantsika rehefa vita io sorona io ah! Ah! Hanan-karena hoe? Dia atao inona anefa harena raha hidy ato anatin'ity ala be ity foana e? Sady sao dia mba tsy mety ry nenitoa izany mandatsaka ain'olona izany a! Mangina ny vava-tena a! Ataoko ohatran'izao ity rehefa mitady hanohatra, rehefa miaraka amiko tsy mahazo manohatra ny baiko e! Mazava? Aleo aloha tena tsy atao mahavoaka feo ohatran'izao. Ody ô! Aiza ze olona ô! Ary toa tsisy mamaly mihitsy nge zany ry Hanitra e! Sao dia mba tsy ao ary ilay cousin anareo. Dodomy ihany aloha e! Raso e! Ody ô! Henjana koa ty ka! Oviana koa za mba nandondona zany rehefa mankaty amin'i Dany fa androany mody mandondona. Ah! Manahoana lesy ry Dany a! Ela be ery vao mahavoa trano a! Salama tsara tompoko. Ah, tena aty izany le vadin'i Hanitra a! Iza koa no hanaiky hiraikitra rery aminao eo fa aleoko koa mba manana ny ahy manokana ka. Oay, ie, salama tsara ry zareo a! Ao mandroso e, mandrosoa! Manahoana akia? Eny e! Fa mialohan'izany aloha dia aleo asiana fifankalalana kely tsotsotra e! I Fetra mantsy izao no somary mbola vahiny kely eto. Izy no iony an, fofombadiko izy. Dia izy kosa no, izy kosa ry iony no Fetra, vadin'ity anabaviko ity. Faly mahafantatra anareo koa izany. Oay! Toa tena mifampihondakondana be ery Gordany sy ilay kiala io mitia. Jerena marina moa tena miaraka ireto e! Dia ho sahanao ve ry Dany e? Nefa ny fitiavako anao daholo anie no nahatonga ahy manao an'izao e! Ka zao ry monsieur Dany a! Misy fiarahamiasa kely tiako atao am'se zay ka zao le izy. Hoe tao ry ny resakao fa mino anao aho e! Araka ilay resaka nifampiresahako taminao iny an. Ilay tany an-trano? Ie. Hitan'i Monsieur tany dia efa reny ilay izy ka ahoana izany? Aa tonga dia ataovy fotsiny hoe Dany fa lasa mampisy elanelana be amintsika raha asiana an'izany Monsieur izany ka. Ie, ka ka tokony ho rahampitso nge izany tsika miainga e. Dia ny tena ilaina anao koa nge dia mila mitondra basy tsika an. Aiz, tsy ho lany izany ka. Misy basy tonga dia amin'le raitra be mihitsy ihany fa somary lafolafo a! Ny bala indray moa tonga dia efa manana maromaro mihitsy tsika miaraka aminy. Tsy maninona fa mety izany e! Ze hanatanterahana mission zao aloha no atao e! Mety izany e! Milamina ve ny programanareo roalahy ao e? Za koa aloha dia tsy maintsy handeha ka! Na dia hoe hahandro ny sakafonareo fotsiny aza no ataoko any, sady mila anà ange nareo vao tafiditra amin'izany toerana izany e! Shh! Heverina ho fa moramora manko ny zavatra niainanay tany an! Za ry bandy be ty saika latsaka hatramin'izay tsy latsaka! Henjana be tany, vao maika fa ianao io kadradraka aza mampihoreka anao ko! Aa! Aza mandainga eo koa moa ianao e! Tsisy an'izany fa mandeha aho! Nenitoa, Eh! Efa azonay le zaza varira fa le zaza rano sisa no mbola karohanay a! Fa aza manahy ianao nenitoa fa tsy maintsy tsy maintsy hitanay izay a! Eny ary e! Matoky tena aho fa tandremo anie fa tsy tonga teny eo zay fa vonoiko amin'ny varatry tena raha tsy tonga eo zay zaza rano zay a! Sy nenitoa ve tsy mahafantatra ahy e? Mazava tsara ve zany e? Eny hoa. Tsy maintsy tonga amin'izay andro voalohany tsinam-bolana io. Zay indray nenitoa le be vazivazy a! Aza matahotra ianao fa tsy maintsy tonga anay eto izay ka! Efa miezaka mitady mafy koa ireo mpanandro rehetra nandefasako baiko any nge e! Oay! Ahoana? Mahita fahitana tampoka aiza le fitaratra io e vetivety? Aty ary e! Aty ry nenitoa a! Eh! Eh! Io tokoa ary ny anao lahy! Ahoana? Misy zaza mbola any an-kibon-dreniny io e! Milamina tsara tsika. Efa ny fanahin'ny razana mihitsy izao no manome torolalana ahazoana ny sorona. Mila tadiavinareo sy alainareo malaky io e! Ka aiza no toerana ahafahanay mahita an'izany olona izany ry nenitoa fa tonga dia ho avy malaky mihitsy izay a! Inona no mahataitra anao e! Miandry fotsiny aloha dia miteny eo aho rehefa tokony handeha nareo e! Hay! Reto tapa-kazo kely reto no ilaina atao amin'ny sorona dia mila koa tsika rano tsidikam-borona dia tantely sy toaka tsy mivaky ary trafon-kena sy teboka manitra e! Hahahahaha! Sorona! Tongotsika zareo a! Tsy maintsy mandeha tongotra tsika fa tsy tongan'ny tomobile intsony an-trano mantsy. Ie. Omano daholo ny torche dia aleo aloha mihinana sakafo kely fa mbola lavitra ny lalana a! Ho anao kosa ry Hanitra dia sitrapony ianao a! Izay no nandehanana taty ka dia efa miomàna sady amin'ny dia tongotra lavitr'ezaka a! Efa vonona ny amin'izany ny aty f'aza matahotra nareo e! Fa hono hoa! Ary toa mitondra basy daholo hoa nareo dia za zany ahoana? Aa! Mivavaka mangina ao aoriana no mety aminao ry madame Hanitra fa tsy mikaozy bobaka fotsiny ah! Fa madame Hanitra ahoana koa? Fa ohatran'ny mbola noana be anie za zany ry zareo fa aiza aloha mba omeo sakafo kely any ka! Hanomboka indray ianao izay. Izay mihitsy le tsy laitrako a! Handrebireby aty fotsiny ianao ity. Sao dia heverinao fa hitsangatsangana ary no andehanantsika aty. Hita ho'ako. Io aloha dia sesefo mofo. Iny afaka hohaninao sady sady mandeha ihany tsika fa tsisy mijanojanona izany ao a! Aleo rehefa tonga ary amin'i dadabe vao mijanona maka aina tsika sady mihinana an'ilay lasopy mafana be ao. Ao ary aloha mba samy maka daholo fa aiza dia za rery kosa ve ny hinana an'ity e! Fa inona ity ry Hanitra? Hena nendakendasina re ty a! Andriamanitro ô! Ary toa kisoa izy izany? Mba fantatrao moa ry Hanitra fa fady kisoa ity toerana ity? An? Tena manaonao foana mihitsy ianao an! Mba marina e! Hampidi-doza antsika mihitsy ianao izany an! Fa aiza kosa anefa no ahafantaran-dry zareo hoe nihinan-kisoa tsika e! Ao rangahy hohanina any haingana fa tsy. Tena mafy loha mihitsy ianao ity ry Hanitra a! Ataovy ihany e! Efa nifoha ny fanahin'ny dadabenareo hitari-dalana haka ny sorona ry Atra a! Oay! Toa, toa mahita ny endrik'i dadabe tokoa aho. Ary tena efa rava mihitsy anie izany vatany izany e! Aa! Tena mampivarahontsana na mijery ny endriny aza ka! Jereo ity masony tena mena be mampatahotra. Tena tsy vitako ny mijery an'ity aza ka! Tena mety mivoka môly ngamba izy ity ka! Ary fa inona ity mampihanahana anao eo fotsiny ity ry Atra? Mila sorona tonga eto aho io zao de zao. Io dadabe efa nifoha hanampy anareo hanatanteraka an'izany. Eny re ry nenitoa a! Ao fa ho tanterahana anie ny fangatahan'ny fanahin'ny razana. I Andry ô! Efa nanahoana izay ny tongotrao? Efa sitrana tsara? Efa afaka mandeha tsara ve? Ie, efa mba azoazo kely ity ry Sariaka a! Fa zany hoe mbola tsy dia tena afaka mandeha lavitra be amin'io aho a, fa mbola somary manaintaina be ilay izy. Fa hono hoa, Sao dia mba hitanao le hazo nalain zareo taty amiko iny? Tena mino aho fa iny sisa ny vahaolana farany ahafahana mamonjy ny aiko mantsy. Ka le fitafianao nge aza efa navarina any anaty rano any e! Zany ve ki? Humm. Tena tsy maintsy handeha hitady an'izay aho angamba akia aloha ry Sariaka a! Mba afaka vahan-dry ve aloha ity fatorako ity e? Tena lalina be nge lesy io rano io e! Izy aloha mety mbola ho hita ihany e. Zany e? Fa andraso hiezaka tsy maintsy hitady hevitra aho hanampiana anao fa hiezaka aho ny mba tsy hahafaty anao. Izany an! Izany hoe tsy misy azoko atao mahafantatra an'izany aloha fa za no ho faty alohanao raha ohatra ka fantatra an'zareo izany an! Eny akia! Tena mila ny famonjen'i Ndringa akia za amin'izao, indrindra amin'izao ady mafy be atrehako izao e! Haingankaingana ry Hanitra fa ny andro ange ity efa manomboka alina be e! Ianao mbola mitaveravera any aoriana any foana. Tena tsy nampoiziko ohatran'izao mihitsy ny lalana mandeha aty ry zareo a! Tena aleo aloha asiana fijanonana kely ka! Tena reraka be aho. Tena mitady tsy ho vitako intsony ka! Tena mandreraka sy manirikiry mihitsy ny zavatra ataonao ry Hanitra a! Ain'olona ange no vonjena aty e! Nefa izao ny zavatra ataonao. Aleo aloha atao azy hahatongavana any amin'i Dadabe dia any tsika maka aina. Oh ry zareo a! Henonareo ve izany feo an'olona maro be ohatran'ny mihorakoraka izany a? Sady ohatran'ny lehilahy daholo anie izy izany e! Marina mafy raha tsy efa adalo izany! Sady ohatran'ny miha manatona antsika ihany anie izy izany e! Aleo ry zareo aloha tena maka toerana milamina kely vetivety dia mandinika izay tokony hatao aloha fa tena ohatran'ny ho ratsy ity a! Aleo mamahana basy mihitsy aloha! Andao hihazakazaka kely aloha dia hijanona etsy amin'ny kizokizo kely etsy isika malaky. Ie, hoento malaky ary ireo akanjo kitapo ireo dia andao, andao ry Hanitra a! Andao malakilaky handositra teto fa tratra eto ihany e! Andriamanitra ô, fa inona koa ary no tadiavako fahoriana taty e! Raha tratran'izany dahalo izany aho izany dia mety ho tonga dia ho faty koa! Andao ry Hanitra fa tsy fotoanan'izany intsony izao a! Tompo ô, ampio izahay! Efa tonga tsika e! Aleo aloha mamitsaka tsara ato tsika ry Dany a! Fa ianao kosa ry Hanitra aza miteniteny sy mikofokofoka aoriananay ao fa ho faty eo raha mimenomenona eo ianao ka tsikaritry zareo eo a! Aleo aloha asiana vavaka kely rangaha. Tompo ô, tahio izahay mba ho tafavoaka soamatsara ato amin'ity ala mikizo ity miaraka amin'i Andry. Amen. Aleo tonga dia fanana ny basy ry Dany a! Efa vonona tsara ve ry zareo nareo a? Efa akaiky kely ange izany feon'olona be dia be izany e! Feo an'ilay dahalo! Vonona tsara ve lahy ry Fetra a? Vonona lesy ry Dany a! Oay! Fa tsy i Haja ve ireto mitarika an'ireto dahalo ireto? Tazako tsara ihany aloha na dia somary maizina aza fa ny devolina koa anie mazava tsara e! Tena tsy nampoiziko letsy ry Haja a! Elah lesy no mba namako. Hay elah no tena mpamarina kady a! Hay koa elah zany no tena lehiben'ny dahalo aty e! Hum! Aleo hanantona akaiky fa tifiriko alina fa tsisy raharahiako an'izany. Sao manko hamono biby tsy mahafaty eo ka hifoteran'ny rambony. Io ianao ry dadabe a! Afaka miresaka sy mandre ahy tsara a! Ka atoroy anay ary ny sorona fa vonona izay e! Araho! Araho fotsiny ny diako e! Reny fa nanatona. Maty lisany androany. Ahita lehilahy elah Rahaja anio. Fa elah daholo zany no vototr'izao rehetra izao. Tsy maintsy maty elah anio. Ao, tonga dia tifiro! Zay kosa fa voa tsaratsara ka. Hein? Tratra daholo ve ry zalahy teo e ha? Tena ohatran'ny tsy tazako tampoka teo le sefony a! Nefa tena efa nikendreko tsara. Fa ry zalahy sasany aloha ohatran'ny voa daholo a! Vonjeo sary izy roalahy, vonjeo e! Fa, fa, fa aiza ianao ry Hanitra a? Aiza ianao e? Oay! Fa lasa aiza i Hanitra e? De, de aiza ny feo miantso vonjy izany ry Dany a? Ka tsy hita e! Iza no naka azy vetivety teo e? Tena tsy heno intsony anie ilay feo any teo e! Tsy hita hoe nankaiza. Fa aiza ianao ry Hanitra a? I Hanitra a! I Hanitra a! I Hanitra a! Fa aiza ianao e? Tonga ety amin'ny trano dadabe tsika izao ry Dany a! Hay! Andao aloha tsika handondona ao aminy izao. Ndao ary ka! Enga anie izy ka mbola ao fa izy ihany no vahaolana ahitana ny marina e! Dia ho sanatria ve ka ho faty ianao ry Hanitra e? Efa mba norarana ihany ange izy e! Fa ohatran'ny hoe nasesi-doza izany. Tena mila ho vaky mihitsy lesy izany lohako izany ry Dany a! Fa amin'ny firy aloha izao e? Nga tsisy phone any e? Tena very hatramin'ny telephone koa tamin'ilay savorovoro be teo ko. Andraso vetivety ary e! Oay! Tena efa amin'ny 9 ora sasany alina ity izao a! Ary tena efa alina be tokoa an! Eny Aleo hoa. aloha dodoma ny varavaran'i dadabe ka! Enga anie mba hamoha antsika izy. Ody ô! Ody ô! Ary tsy mihidy anie izany varavarana izany fa ohatran'ny mihilahila fotsiny e! Ô ry dadabe a! Tonga dia marosoa re fa tsy mihidy io anaka ô! Manahoana dadabe? Salama tsara anaka, nareo mirahalahy manao ahoana? Tena efa sasa-miandry anareo mihitsy aho zao ko ie! Tena mila tafihantsika malaky dia malaky io ala mihidy feno kizo io. Mila vahana malaky ireo olona voagejan'ny ratsy ao ireo. Fa tena loza ange ry dadabe e! Eny e! Efa fantatro ny anton-dianareo. Lasa ny dahalo i Hanitra vadinao sy ny zaza ao an-kibony. Tadiavin'i Nenitoa atao sorona rahampitso alina manko izy mianaka ireo e! Andriamanitro! Ahoana tsara ry dadabe e? Zany e! Ataony sorona? De zaza ao an-kibony hoe? Tena loza ity marina. Dia inona re no mety ho vokatr'izao e? Zanako anefa ny ao an-kibon'ny Hanitra. Ha! Arovy re izy Zanahary ô! Bevoka ve i Hanitra? Ieny hoa maty anao. Tena marina ve izany ry dadabe? Ieny hoa. Dia firy volana hono ny kibony? Dia zanak'iza koa? Dia ho sanatria ve ka. Tena saika maty izany tifirin'ilay tsy vanona iny ka. Tena soa ihany aloha fa nomen'i Nenitoa ody bala fa raha tsy izany dia tena maty ohatran'ireo dahalo namany ireto. Ry zareo koa moa tsy mba nomen'i Nenitoa ody bala ihany ka maty daholo ka. Fa elah kosa aloha ry Fetra a! Tsy maintsy vonoiko iny naman'lah iny. Tsy maintsy ho faty io hiandriandrin'lah io. Ho tapahako ny lohany ary hataoko miharihary ho hitan'lah tsara fa ahantoko eo amin'ny vavahady hidiran'lah mandeha aty. Tena misy fofona ratsy be koa izany henoko izany a! Inona izany? Hum? Oay! Tena dadabe kay! Tena faty mitsangana marina ity izy! Oay! Mampangoritsina! Andriamanitra ô! Fa aiza aho izany? Oay! Ary toa, toa misy olona mitondra manidina an! Oay! Toa rangahy antitra ratsy tarehy be sady mamofona fofona hafa be. Andriamanitro ô, fa aiza ary aho izany? Te ho entiny mankaiza aho? Vonjeo e! Ary fa nankaiza koa ary Fetra sy Tany? Tena henjana aloha ity zavatra hitako sy iainako ity e! Tena mbola tsy nahita an'izao aho hatramin'ny nahadalo ahy. Mbola tsy nifanerasera tamina fanahy ohatran'izao aho raha tsy vao izao. Tena mahagaga ity fitondran'i radadabe an'ilay vehivavy ity izany fa tena sady mandeha mafy no misidina mitady tsy ho arako. Bio Pasta nanolotra ho anao teo. Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ny fizarana faharoa tamin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Fiainana mifono mistery. Tantara nosoratan'i Gaby Aimé Rasolo. Novelomin'i Tsiry, Landry, Janie, niaraka tamin'i Iary, Salohy, Tovo ary Ainasoa. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Amin'ny heriny anio, ny fizarana fahatelo sady farany. Ny fotoana ny tantara eto amin'ny rta.